Feno fiainana ato anatinay ato satria handray ny teninao izay. Aoka Tompo androany mba tena ho velombelona ny finoanay satria handre ny teninao izay. Ianao ilay nilaza fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny. Tompo androany hariva, aoka mba tena hitombo indray ny finoana any anatinay any satria handre toriteny izay. Ianao nilaza hoe mandefa ny teniko aho mba hanasitrana. Aoka ho hisy zavatra be da be ho sitrana amin'ny tsirairay avy satria handre ny teninao izy. Tompo ô, mangataka aho mba ho hasoavinao ity fotoana androany ity. Hiasa mahery amin'ny isam-batan'olona Ianao. Hanjaka any anatinay tsirairay avy Ianao. Hampianatra anay Ianao. Hampahery anay Ianao. Hamelombelona ny fo amam-panahy anay indray Ianao. Ary dia ho rakofana amin'ny ran'i Jesosy ity fotoana androany ity. Misaotra Tompo ô, misaotra Fanahy Masina, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Samia mahazo toeragna antsika jiaby. Aleloia. Afaka mba mifampiarahaba kely ve tsika, teneno hoe tonga soa ianao e. Dia raha misy olona ndraika ambadika dia teneno hoe tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Tompo anie hiasa feno amin'ny fiainanao indray androany a, ary inoako fa Hiteny aminao Andriamanitra androany. Amen. Miarahaba antsika rehetra rehetra, le mbola tsy hita moa dia atao hoe tratry ny krismasy ary ho tratry ny bonne année koa antsika mianakavy. Amen. Tahin'Andriamanitra ianao a, tahin'Andriamanitra ny fiainanao. Amin'ity takariva ity dia hampianatra antsika ny Tompo ny amin'ny atao hoe Miaina ao anaty fahombiazana. Akory moa atao zany an, raha ohatra anao tonga amin'ny fotoagna mampahomby anao. Anao tsy maintsy handresy bôka anao e. Tsy maintsy mbola ho avy raha zegny. Ho avy fotoana mampilamigny fiainagnanao io. Tsy ohatran'izao foana zany ianao. Mampaherezo kely ny olona akaikinao, anao tsy karaha io foagna hoe mandrakizay. Amen a. Hitanao ny zavatra namboarin'Andriamanitra, nasiany andro maraina, dia nasiany andro antoandro, nasiany andro hariva. Dia jerevo koa fa misy fotoagna nasiany ny fahazazana, nasiany ny fahatanorana ary nasiany ny fahanterana. Dikan'izany tsy mijanona amina sehatra anankiray ny fiainan'olombelona anankiray fa miovaova. Ary voalazan'ny Baiboly fa ny fiainan'ny marina hozy dia tahaky ny fipoak'andro maraina, izay miha-mazava, miha-mazava mandra-pitataovovona ny andro. Dikan'izany ny fiainagnanao tsy maintsy mihatsara io. Ya, ataovy agnaty saigny zany isan'andro isan'andro. Jerevo zao anao a, anao zao tsy karaha anao mbola kely intsony fa efa anao efa mademoiselle, anao efa tanora, anao efa antitry, tsy haiko anao efa olobe, fa tsy hoe anao nijanogny zaza fô. Mety mbola tsisy vôla anao niany, mety tsy alehanao izy le fitenenana fa ho avy ny fotoana tsy maintsy mbola hamiratra ny fiainanao. Ka andao mba ho resahantsika dieny zao a, hoe karakory ataonao miaigna agnaty fahombiazana. Amen. Io koa zany agnisan'ny olagna manko matetika antsika kristianina dia mieritreritra foagna hoe limité satria mety hoe tratrana tsy fisiana ianao androany, mety misy problème ianao androany dia heverinao fa efa karan'io mihitsy ianao. Tsia ry havana. Hitanao ny olo marary dia heveriny fa efa karan'io mandrakizay izy, izay mahatonga aretigna io ela vao sitrana. Satria izy zao vao anontaniana, akory ianao madama, ahoana ianao ramose, ah za ty manko tezaina aretigna hozy, izay mihitsy ny valiny a. Tsy mba hoe marary fotsiny an, fa izy manko no tezaina aretigny. Hitanao zay zavatra zay an, ancré agnaty saigniny ao de lasa tsy mivoatra izy. Maro ny gasy na na efa mivavaka ara de mieritreritra ny tegnany izy hoe sahirana. Ary bedabe ny lasa nahazo an'le evangelise nahazo an'le evangile faux. Na hoe fampianaran-diso mahakasika ny prospérité. Mieritreritra ny mpivavaka fa tsy possible izy ho tafiakatra any an-danitra raha manan-karena. Jerevo ange fa i Abrahama dia voalazan'ny Baiboly fa mpanan-karena. Nisy tantara tao amin'ny bokin'i Lioka toko faha-16 mahakasika an'i Lazarosy, ilay mpanan-karena dia i Abrahama. Voalaza fa i Abrahama dia nanana toeragna tsara, tsy aiza io fa tany an-danitra. Amen. Ary i Lazarosy koa dia voalaza koa fa tegny an-tratran'i Abrahama, tamina toeragna tsara. Mazava be zany fa misy mpanan-karena tonga akagny. Amen. Ary hanomboka aminao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Dia izay zavatra izay no agnisany olagna zany rehefa olo mivavaka, hivavaka io raha farany raha milentika agnaty saigniny fa le raha mba hampivoatra fiaignana anazy tsy milentika agnaty saigniny. Heveriny zany raha mivavaka zany dia misalokoloka amin'akanjo tsy haiko manakôry dia mihira mampalipalahelo regny fogna kôfa mihira, tsy mahazo mba mitandregny hira mbô mihetsiketsiky. Fa dia ilay hira hoe ooh Haleloia. Dia karakaran'izany fogna hono izy hono fa izy zany hono kristianina. Matetika antsika kristianina mihitsy no mahatonga an'ilay valeur chrétien midiny avy amintsika. Lasa iregnan'olo antsika satria ilay fomba fisainantsika hafahafa. Ary tegna mampalahelo. Vitsy kely anie kristianina managna la boutique zany e, za milaza aminao. Izôvy aminareo re zao mbô misy epicerie, aleo tonga de atomboko aminareo koragna. Satria agnaty eritreritrinao hoe fady zany satria anao mpivavaka tsy mahazo mivarotra. Zany zao ola. Antsika nefa zao jerevo tsara, mahandro vary fogna isaka alahady, tokony la boutique-nao ividianagna an'izany. Ya. Misy fotoagna antsika, antsika rehetra reo mety possible anao mihinagna paty isaka mandray. Za anao miboatra fô. Tokony la boutique-nao zao ividianagna paty zany. Fa vitsy kely. Vao eo mihitsy zay mivady mba mikoragna an'izany hoe mba iza Madagascar eto moa zany zao hoe banky malagasy. Na hoe banque chrétien, mba misy an'izany ve? Taloha izy io nisy an'ilay BTM, bankin'ny tantsaha mpamokatra. Tokony mba ho avy indray koa fotoagna hoe bankin'ny Ziona. Tsy magnano amen satria mialo. Anao ô. Tahin'i Jesoa. Raha tsara be karaha zegny tsy mba amen. Hitanao zany ohatrohatran'izay le izy. Raha mba agnontany antsika zao école. Mba izôvy amintsika miziona ato managna école. Satria eritreretinao fa école zany ôlo hafa agny mahazo magnano zany fa tsy anao. Azonareo le izy? Raha miresaka antsika zao hoe fiara mitatitr'olo, mba izôvy amintsika akato managna fiara mitatitr'olo. Raha hikoragna antsika hôpital, mba firy amintsika akato managna hôpital? Raha hiresaka, be da be isan-karazany zavatra azo resahana. Dia raha jerevagna amin'izay zany ny toeragna misy kristianina lasa voafetra amin'ilay raha tsotsotra. Ary vitsy kely ny kristianina entrepreneur. Fa ny ankamaroana kristianina miasa amin'olo. Miasa amina orinasan'olo. Ny toe-tsaina malagasy mihitsy ary moa dia tegna ohatrohatran'izany daholo ny 80% hoe mianatra be a mba hiasa amin'olo. Mianatra be a mba hiasa amina orinasan'olo. Tsy ratsy izany ary tsy hoe fahotana akory izany fa mba tokony mba manomboka koa anao mba mahita ny fahalebiazagna ao anatinao. Hoe misy grandeur agnatinao koa. Amen a! I olo jiaby lazaintsika hoe milliardaire e, millionnaire e, zao ère e! Izy io anie ka mitovy amin'ny betron-dohanao fô betron-dohan-jareo e! Fa tsy hoe ny anjareo maventy be. Fa nisy fotoagna niteneniko an'izany, ny mesure, ny refina cerveau-na olombelona presque mitovy daholo, na ny ana vehivavy na ny ana lehilahy, mitovy. Ny zavatra composant jiaby agnatin'ny betron-dôha io koa mitovy daholo agnatina lôhan'olombelogno tsiraikiraiky. Tsisy hoe mampiavaka anazy karakory. Fa ny tegna mampiavaka fiainan'olo tsiraikiraiky dia ny fomba fisainany sy ny éducation azony nanomboka tamin'ny fahazazany. Hitanao izao ny zaza anankiray a, izay mahatonga ny any amin'ny firenena mandroso raha vao tonga amin'ny faha enin-taonany ny zaza dia tsy maintsy alefa any an-tsekoly satria manomboka eo a ny hi-créer-gna ny intelligence-n'igny zaza igny, manomboka amin'ny faha enin-taonany. Anao nefa enin-taogna zany mba levolevonigny taiza ho aiza. Sasany izy enin-taogna zany akondro daboka fô raha mbola hohaniny, miaro soagnambo, mofo ravigna edy mbô raha mbô tsaratsara mbô nampiavaka ananjy tam fahenin-taognany. Tsary nohaninao ronono zany tam fahenin-taognanao. Ya. Lerany mandeha mivily anao mbô mihinagna yaourt. Be da be ohatran'izany ny zavatra misy amin'ny fiainantsika io. Dia lasa voafetra ilay fiainana kristiana. Izy koa no resako indray mandeha, mbola be da be ngeo za, za zao saigna mino mihitsy fa mbola be da be olo a Tamatave eto mipetraka eto tsary nahita Antananarivo zay. Mba tsy volagniko hoe anao. Enga anie mba tsy anao. Ia, tany hitany akao dia Ambodivona dia ny fasan'ny karana. Zegny fô. Akory zany andeha hitondrasaka anao, mbola aketo anao fa taraiky. Akory anao ka mbo alefantsika à Comores foa. Hoe alefa Maurice io. Mbola Madagascar anao fa mijaly. Tahin'ny Tompo anie ianao a. Zay le volagniko hoe mampiavaka izy io fomba fisaina. Zao ny zavatra mba apetrao tsara agnaty loha tsika tsiraikiraiky a, matoa misy olo mahay le zavatra anakiray, possible aminao koa ny ahay an'io. Ya. Ohatra fotsiny zao hoe resaka fitondragna tomobily. Misy olo tsy managna diplôme anagnanao mahay mitondra tomobily. Anao managna maitrise, managna doctorat, vôlagna aby tsy hainao mitagna. Hitanao zany? Fomba fisainana. Satria neritreretinao hoe tsy natao ho anao zany zavatra zany. Za nisy fotoana nalaza be le fotoagnany hoe misy hoe volant droite. Dia tamin'izany za mbola tsara nitondra volant droite zany. Dia nidina avy agny Antananarivo zay, hody Tamatave. Reraka le namako tsy mahavita mitondra. Dia anontaniana olona raika ahoana na ah za tsara nitondra volant droite. Tadidio zay tondrasiko ananjy. Ya. Magnino moa raha misy mahay dia tsy ho hainao. Ianaranao mifehy an'igny, ianaranao mi-domine an'igny satria nateraka ianao mba hi-domine. Nateraka anao mba hifehy fa tsy ho fehezina na ho dominer. Ka mba milaza aminao za manomboka androany mba miovà kely satria hiditra 2025 zao tsika io. Na vehivavy ianao na lehilahy ianao mihaino za io. Be da be amintsika zao tsy ary mbola nitondra moto zany na indray mandeha. Ary zany raha faran-dratahorany nefa tsy mataotry mametry. Ianao amin'izany le izy maha fomba fisainana ananjy. Ia. Inona misy dimy apotsipotsiakany ahy. Fa hitondra moto zalahy manahiragna ananjy. Tahin'ny Tompo anie vehivavy jiaby mitandregny fampianaragna ty. Fomba fisainana. Ao zany ny olagna ao. Ka ny lohahevitra antsika teo dia hoe miaigna agnaty fahombiazana. Mila mahomby ianao. Jerevo a, nisy tantara tagnaty Baiboly tao a, nisy tantaran'le Samaritanina tsara fanahy. Mba tiako ho revelegna kely aminao hoe c'est quoi le bon samaritain? Satria misy amintsika maregny an'izegny heverintsika tantara fô. Nisy lehilahy araiky jiosy andeha ni-voyage tamin'ny lalagna, nisy nagnendaka, nisy mpandrava. Dia naratra i rangahy io. Voalohany hono nisy mpanora-dalàna nandalo teo. Olo mpahay lalàgna zany. Fa mpahay lalàgna sahira, tsy navonjy olo. Azonao? De lasa fognany izy. De avy eo koa hono nisy mpisorona, grand serviteur de Dieu, fa mpisorona sahira, tsy navita nagnampy rangahy. Fa nisy Samaritana, zay lazain'ny Baiboly hoe tsara fanahy. Dia jerevo tsara, andeha hi-voyage izy eh, fa fa niaraka amina menaka. Bien approvisionné. Zay navitany nikarakara olo marary. Zay nge mahatonga hitanao a, raha tegna tomobile manara-penitra tokony misy boite à pharmacie. Azonao? Pour éviter raha karaha zegny. Andragnonao ake zao tokony mba au moins misy alcool, misy mercurochrome, tsy regny monko zao fa tsy mercurochrome intsony fa ino betadine. Ya. Andragnonao tokony mba efa misy paracétamol hely mipetraka ake. Sasakaliny zanany mangan-doha, vanadia tongotra izy avy à dépôt andeha ya andeha en ville satria magnino tsisy paracétamol. Ry tsy mbo agnaty lôhanao hoe azo vidigny raha zegny de akajigny. Amin'ny andavanandrom-piainagnanao tokony mba karan'izany raha tokony ataonao. Tsy lafo anie reo paracetamol zany e. Fa le fisainanao mihitsy mandigny fa mangandoha na misy marary vazagna fa oe de mbao miavogno eh, amin'ny 12 aligna anao amô labotique le avy akeo olo ataonao miavogno. Indraindray zany jalintsika io avy amintsika fa mampijaly antsika. Tsisy raha maro. Avy amin'ny tsy fahatakarana, avy amin'ny tsy fahaiza-manao. Isan'andro zay sy madama tafiresaka fa hoe mahatonga an'ity filazantsara ity anie zahay tsy mandroso, tsy miroborobo. Presque le olo badobado jiaby tegnan'ny pasitera dao. Ia, verin-jare akato zany misy raha. Agnaty lohan'olo zany agnan'ny pasitera zany ananty rakitry. Azafady amle pasitera magnaraka en direct fa matoky anao vignitra amizany, anao izy volagniko zany. Tsy tokony raha mahavignitra aby zay. Ya. De ho za ta raha tokony ho izy zany tokony mba misy critère zany hoe être pasteur zany tokony misy critère. Ohatra. Fa tsy olo tsy mahay manoratra agnano pasitera. Izy zao vola ampianarin'olo magnano zay. Hum. Na hanoratra agnarana aby tsy hainy. Izy io ny mpanompon'Andriamanitra mahery vaika. Haleloia. Bishop. Ohatra mba zany. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ary zany tsy mampandroso antsika ry havana. Za dia mampianatra an'izany amin'ireny magnano formation n'olo andeha hanambady regny. Aza manambady olo bado oza. Mba raha vita hifampitantagna aminao ataonao vady zay. Fa tsy anao fogna anjovy ananjy fa izy misintona anao mandroro. Hum? Tahin'ny Tompo anie ianao. Mpivady zany olo mifampitantana. Indrindra antsika lehilahy, antsika natao hitondra izy io, mitondra lamasiny. Amen. Ka le bon samaritain, olo mandiniky, olo très intelligent, bien équipé rehefa mandeha. Ary tsy nandeha ongotra izy fa niaraka amina moyen de locomotion. Dia rehefa i rangahy naratra iny, nampiakariny tambony borikinazy, tamin'ny machine-nazy. Ary raha andeha hitsabo io olo io, tsy nitady hôpital gratuit, fa nijery hôpital payant. Dia nagnontaniany le mpitsabo takao, Itô ozy e, amelako ake vola ty. Raha tsy ampy ty, onerako rehefa miverina. Managna moyen. Fa ny kristianina tompoko, mampalahelo dia mampalahelo fa presque tsisy moyen. Na mba firenda hivavaka manahirana. Izy mivavaka mahery fô kôfa marindriny ravagna mieritreritra tsisy rô ndraiky koa eh. Very anjabony dôly révélation jiaby. Azonao izy. Izy anie misy amintsika reny mbô te hagnano mafy migny amin'ny vavaka toy. Nahafoaka avy takao zany le fiainagna tegna. Eh eh. Raha mba menimeniny tsiraikiraiky zany tegna le te hagnano mafy be regny. Rehefa dinihina amin'ny lafiny raiky zany akeo izy raraka. Fa enga anie mba tsy ho raraka anao. Ho avy aminao anie ny fitahian'Andriamanitra. Ilaigny ry havagna sady mivavaka tahina. Amen. Ary mila mieritreritra an'izany ianao isan'andro, karakory mba tonga zaho tahina. Ny ankamaroan'olo koa fa mivavaka, miasa loha hagnano tsianjery verset fô. Zany fogna raha agnaty lohany. Ino moa ilay novolanin'i Pasitera indray mandeha igny hoe Hebreo 12 13. Formation niaraka taminay zay. Izy ty leroa ngiahy David ozy ngiahy. Feno foagna i lohantsika ty ozy ngiahy amin'ny verset to fo. Paositsika ozy ngiahy tsy feno. Tamin'izany fa ela. Tora-pimaizana za mandinika an'i ngiahy. Aza magnano zegny rô zareo. Satria misy fotoagna zay an, tegna hoe. Atao tsianjery i Baiboly manomboka Genesisy. Atao tsianjery. Tsatoan'ilay mpampianatra. Ah, Genesisy zegny hono izy. Dia mila mamaly zegny ianao, ino zay? Exodosy zegny hono izy, dia mila voavalinao igny. Fa tsy hoe andeha atao pasitera foagna agnaranao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Misy raha karan'izay zany amin'ny fiainana. Misy karazana standing mila mba hametrahanao fiainagnanao io amin'ny maha zanak'Andriamanitra anao, amin'ny maha taranak'i Abrahama anao. Mba andeha hapetraka antsika zao fagnontaniagna, raha sagnatria ny vava, raha tsy maintsy ho avy manko zegny, ka miala ambony tany aketo anao indray andro. Mba ino zany amin'ny fiaignananao raha mba manjary lova? Hum? Ho an'ilay mbô niteraka. Ankoatra ny postisinao maromaro reo. Ino le raha mba ndeha ho zarain-jaza madiniky? Ah, mba apetrao zany e. Raha hiala eto, ary tsy maintsy hiala aketo anao a. Nampalahelo ahy indray andro nisy rangahy zay a, maty izy, de patalogno ananjy fito, zegny le mbô nizarainy, de chemise efatra, ya, patalogno fito, zay zany mba lova nambelany tamin-dry zanany. De za moa tsy nasahy nivôlagna takeke fa tambadimbadiky tagny za niteny ozy re zareo tsy aminanjy io zazalahy izy ka le karaha an'igny edy antegna miala aketo mety vignitra hatramin'ny anjely nalikanao mandrerak'olo foagna ozy bakao ya de zay mba andrarako matetika azalahy oza aza mbô tia mikorokoragna anniversaire i loatra e fa misy anniversaire i magnala baraka. Taognonao fô be, paosinao vide. Hum? Hoe firy taogna moa hono izy? 37 ans. F'izy 37 ans io, anjaranao manohy ananjy. Ah, firy taogna moa hono izy? 40 ans. Izy 40 ans io, Nahakapa ananjy kevy lery tamin'ny 2023 aho mbola tsy niova. Hum? I tsy mba mividy raha vaovao zay, 40 ans. Za zao mba te hiteny aminao, raha handragnonao akao zao tsika ke amin'ny fin d'année io. Mba ho toditodihy edy mizahana amin'ny sisiny à gauche à droite. Anao anie firy taogno? Hum? Alaivo vonogno hoe 30 taogno anao na lasety hinananao an-dragno aby tsy miova. 30 taogno. Hum? Tsy haiko firipolo taogno anao. Non, mila mba dinihintsika rehefa raha karan'izany fa za variagna foagna anao hoe za ho any an-danitra, ho any an-danitra. Izy ka mijaly tsy tonga. Marina zany e. Andengandenga foa manko isan'andro io. Dia hangalatra. Jaly anie izy mampandenga io ndraikindraiky e. Jaly izy mampangalatra io. Ho tonga agny anao izy koa karahan'izay. Voilà. Donc revagna amin'ny maha taranak'i Abrahama anao dia ny avy aketo anao fa tokony efa mamiratra. Satria hozy ny Baiboly ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Amen. Ka ny fahombiazana revagna tsy zavatra tsotra satria sarotra mifehy izy io. Sarotra. Ny ankamaroan'olo te ho tonga amin'izy io. Fa sarotra e. Izy tonga zao no teneniko anao hoe, hitanao zay telephone-ko ity a, izy koa ambanimbany aketo izy latsaky man karaha ty, mbola tsy magnino. Hum, fa raha ity avy ambony aty latsaka, miparitaka. Azonao le izy? Anao zany zao raha mbola amina étape tsotsotra dia hozinao hoe te ho andeha re antilitiliny ery za. Teo ampiasain'Andriamanitra maventy be za. Fa arakaraky ny isandratanao ny hangezan'ny zavatra tsy maintsy gerenao. Azonao le izy e? Arakaraka. Raha mbola anao raiky zao a, ohatran'ny hitanao mbola nilamigny zegny, filetrina nanambadela aloha aloha vana salon. Indrindra filetrina anao niteraka zay, mais mitombo problème-nao. Tahin'i Jesosy ianao. Aleloia. Tahin'Andriamanitra ianao e. Hitanao a, misy zavatra tadiavinao fa tsy hitanao mihitsy amin'ny fotoana misandratra anao. Misy karazana fiainanao andavanandro io. Tsaroanao izy io fa tsy ho hitanao. Eo edy efa Agnisan'ny miteraka difficulté ho anao e, satria te hitady an'igny zavatra igny foagna anao. Hum, te hitady an'igny. Asa anao le zatra mihinagna sakafo amoron-dalagna regny. Or nefa anao mety mba efa nindesin'Andriamanitra amina étape hafahafa, tsaratsara kokoa. Za aloha mbola te handeha amoron-dalagna fô ndraikindraiky. Azonareo le izy? Ohatran'izay le izy. Ya. Hitanao, rehefa tahian'Andriamanitra ianao, na asandratry ny Tompo ianao, misy toerana efa manomboka tsy mety aminao intsony. Misy toerana. Misy zavatra tsy tokony tenenin'ny vavanao intsony. Misy comportement izay tsy tokony hiaignanao intsony. Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Ary ny zavatra amboarin'Andriamanitra voalohany rehefa hanandratra olo izy dia toe-po. Homme aloha zany ny ankamaroany exercice-na toe-po. Hitanao ny olona anankiray raha mbola tsy managna toe-po mahazaka tokantragno tsy amen'Andriamanitra vady. Sipa ndraiky izy misy. Ary tadidio a, raha ohatra ianao zany mademoiselle, tanora, mba te hiditra agnaty tokantragno, jerevanao zay lehilahy mikôty anao, tsy mba misy le mba libre fa le efa occupé daholo. Mila magnano délivrance ianao fa misy ozona. Hum? Hoe tsy mba misy lehilahy mihitsy ve ambony tany eto le mbô libre, mbô tafitrôtro taminao? Ary be da be ny ohatran'izany, tsy mba miaraka amin'olo libre zany izy, vadin'olo fogna iarahany. Hitanao zay fa misy malédiction. Tahin'i Jesosy ianao. Entre parenthèse moa zay. Ary zay mahatonga anah eto mampianatra anao foana caractère. Isan'andro za miteny an'izany, presque isan'andro rehefa mihaona eto, tsy maintsy miresaka exercice na toe-po, toe, io no base, io no fototry ny fiainana kristianina. Raha olo ratsy toe-po tsy mahavita fivavahagna to. Satria agnatin'izy ity ato mila mandefitry. Agnatin'izy ity ato misy raha be da be hitanao. Possible anao haratsian'olo tsy ahoan tsy ahoana. Possible anao tenenan'olo ratsy à gauche à droite. Aiza ho aiza ny toe-ponao manoloana an'iny. Raha olo ratsy toe-po tsy madigny ela agnaty fiangona. Zay le izy. Satria indraindray mety olo mipetraka mariny anao io magnano raha mahasoregna anao. Izy hoe za fa tsy vavaka akato eky. Avy taiza nipoirany zany? Toe-po fa tsy toritenin'ny pasitera problème-nao f'io olo nipetraka tankilanao. Toe-po. Base-na zavatra rehetra rehetra mihitsy raha te handeha lavitra. Hanambady ianao izao toe-po. Amboaro eh. Fa matoa olo mpivady zany tsy mpihava. Ya samby amin'ny raha indosiny. Samby amy vintagna ananjy ozy le fitenenana zay. Regny nefa ndeha ho tragno raiky. Ka raha ohatra anao ka ratsy toe-po, ho sahiragna anao tonga akao. Andeha hiditra amina toeram-piasagna anakiray anao, mitaky toe-po. Ty tsy voatery fantanao daholo olo jiaby akao, mety misy olo mitratrevatreva be ao, mety misy olo masiaka ao, ndeha ataoko hoe mety misy mpamosavy mihitsy ao, nefa ao ny toeram-piasanao, dikan'izany ao finganao, fihinanan-kanina, ao koeranao. Mitaky toe-po. Nenaha dia averimberiko foana na amina mpiara-miasa na amin'olona fantatra, koa mbola vava ratsy foagna za azahoagna vôla iareto. Toe-po zao zany. Hia! Misy zao mpampiasa tena titihiny ianao. Ianao tena vehivavy tsy misaina, vehivavy lehibe ohatranao io. Wawawa! Anao nefa raha tsara regny nitadignao zany hatramizay, fa letry niasanao zay anao nahazo an'zany. Matoa te hiasa amin'olo, mila managna toe-po mahazaka. Tsy labotikinao io fa labotikinazy. Tsy société-nao io fa société-nazy. Izy no patron ao. Mitaky toe-po. Izy koa fa tsy vonona amin'izany, aza miasa. Satria anao zay raha vao hiasa dia égal hanompo zay ny objectif akao. Izy mibaiko anao akao. Miditra amin'ny 7 izy dia tsy maintsy amin'ny 7. Fa tsy hoe ah tsary nisy ta Tamatave teto alo miditra amin'ny 7 zegny fa amin'ny 7 sasany e. Sokafo ndraiky ny nao dia ataovy amin'ny 7 sasany. Fa ninazy amin'ny 7. Hitanareo regny sekoly ianarana zaza regny? Misy olo bôka nanokatra izy regny. Ndraikindraiky sahiragna anao andeha hagnenjika agnatitra mpianatra. Nefa misy école-n'olo sasany miditra amin'ny 8. Fa nenareo miditra amin'ny enina sy sasany. Nenareo miditra amin'ny 7. Mimonomonona anao isan'andro, ah sarotra tsara nahita école karaha an'ito. Manangana école dia ataovy amin'ny lera itiavanao ananjy. Azonao le izy? Zay le izy ka. Io le olona nanangana an'io mihitsy nametraka an'io. Hoe nenay akato izy miditra amin'izao dia mirava amin'izao. Toe-po. Anao zany zao a, raha ohatra anao magnano service, raha vao service no resaka, satria ny atonga fiainana raiky hivadiky vôla dia à partir na moyen sy service. Amin'ny teny malagasy hoe tolotra sy tinady. Azonao? Dia izay zavatra izay a mitaky toe-po daholo. Misy anie olo hagnome vola anao fa mbola titiny ianao e. Nareo ve rangahy marary ne a? Raha anao nefa tiany vidigna. Anareo efa mikatramo mihitsy nareo amin'ny raha ty. Zika ty zao raha nividianareo mora takagny ambidinareo lafo aminay. Avy loha izy hitabataba eo, f'niafaran'io hividy fô. Fa tsy ndraiky anao mamaly rehefa tsy vidy koa rangah de adala mandeha. Tsy mahalafo e. Ia. Tsy mahazo vola amin'izany ianao. Fa anao mila souple tsara hoe ah tsy magnano zegny patron ô. Afa nare ne tavandraindray aminanjy tô e. Anare koa tsy hividy zovy nananay hany. Zay, zay avaly ananjy. Fa tsy hoe anao moramora anao fa koa diplôme anao ke tsy ampy anah. Diplôme tompoko tsy nanan-kanina. Misy fotoagna za fa nampianatra an'izany antsika, le diplôme n'est pas marchandable. Hoe managna maitrise hono ianao de ndeha hividy PC. Na PC tsy amen'olo na maitrise tsy amen'olo PC. Ya. Ndeso moa maitrise-nao maregny moa. Ndeso a bazary. Agréé par l'Etat hoe. Ya. Hisy hagnome PC anao edy va? Mbola PC koragna aketo. Donc mino za fa miara resy lahatra aminahy nareo hoe le diplôme n'est pas marchandable. Mais c'est l'intelligence. Azonao? Igny ihany no magnome anao moyen. Igny ihany no mahafahanao manao service zay hahatonga an'igny hivadika vola. Zay ilay izy ry havana. Ka mba aza dia variana loatra tsika mpivavaka, tsika kristianina, anao zay mihaino za eto niany fa misy zavatra io an mitaky an'ity. Indrindra fa raha vao resaka succès ny resahana, fahombiazana, fahendrena ihany no mampahomby. Fahendrena ihany no afahan'ny fiainanao ho voataha. Satria ny fahendrena mampirisika anao hiketriketrika. Magnomey anao idée isan-karazany hoe ndao ndraiky andeha ary, ialako ndraiky eto fa za hivadika agny hô. Ah, ialako ndraiky eto fa za hanao an'izao, ajanoko araiky ty fa andeha ary za. Fahendrena zao zany. Tahin'ny Tompo antsika jiaby. Zao ny zavatra anankiray tadidio, anao io raha mbola tsy managna n'inon'inona, matetiky calme be, milamigna be. Fa jerevo ny olo raha vao manomboka miova ny fiainany, ohatra hoe manomboka misimisy vôla, manomboka mandeha moto, manomboka mandeha tomobile, efa te hagnambanimbany olo. Ya. Heveriny fa tsy mitovy amin'olo jiaby izy. Indray mandeha za nampianatra olo tagny Sambava dia natoroko anjareo tamin'izany, anao za aza magneky andingan'olo fa na milliardaire na olo mahantra kôfa mangeditro mantsigny daholo. Lazaiko tsy marigny ndraiky koa zay. Sa nenjôvy am'zy magnitry. Hoe nampidirigna parfum. Hitanao amizay zany fa mitovy olo jiaby, mitovy. Fa ny mampiavaka ny olo tsiraikiraiky ity. Ya. Coco. Zany mampiavaka olo tsiraikiraiky. Anao anao mbola kely, zay moa zao mahatonga ny agny amin'ny firenena mandroso a, à partir ny 6 ans ny zaza tsy maintsy alefa an-tsekoly satria eo no mameno ny zavatra rehetra ilainy ahatonga ny fiainana io hilamina. Be da be amintsika te handeha lavitra na boky tokana mbola tsary ny vakiana. Ya. Nenaha matetika ny olo mampazoto anahy mi-coacher de olo tia mamaky boky. Raha vao olo tsy tia mamaky boky za fa tsy mazoto edy. Ary zay ny ahalalagna anao hoe olo te handeha lavitra anao, tia mamaky boky. Za zao misy fotoagna mba mandigny amin'ireto plein temps-ntsika reto mba hoe mba andeha hangataka boky. Tsy ary misy mangataka boky. Hoe mba misy boky vakigna ve agny papa? Tsy ary nisy nagnontany zegny zare. Akory ary. Na anao koa, na mba tsy plein tagna demi temps. Hum? Mba impiry zao anao mba ni-demander boky taminah, le amidika ake ry tsy vangenao. Azonareo le izy? Dadabe ny tsy tia mamaky boky. Or nefa dia ao ry havagna ny antsoina hoe magasin de l'idée. Voavolavola ny toe-ponao na tonga ary ny fahombiazagna, ny zavatra mivoaka avy aminao ao zavatra tsara fa tsy zavatra ratsy. Amen. Ka maro ny zavatra mivoaka satria ny fahombiazagna zany dia karaha ataona impression io. Mamoaka ilay zavatra ampidirinao koa. Impression. Izany hoe ny impression raha A nampidirinao agnatin'ny impression, A koa avoakany. Fa tsy mamoaka O ndraiky na E. Raha sarinao nataonao impression, sarinao foagna mivoaka akao fa tsy nen'i Sarkozy. Dia ny fahombiazagna mamoaka ilay zavatra agnaty. Maro ny lehilahy calme satria mbola tsisy vôla. Za anao ho anao mba mijoro vavolombelogno vadiny. Da hisaraka an'Andriamanitra. Fa nalemy vadiko amizao. Tsy nalemy izy io fa tsisy vola. Isaorako an'i Jesosy fa ny vadiko mipetraka an-dragno fogna amizao. Tsisy vola ka le chambre kaiza andianagna. Hum. Viavy zovy zingenao. Tsisy vola. Amin'ny lera kay. Tsy aleo mipetraka an-dragno. Matetika resahako zany rehefa mba miresaka amina tanora lehilahy za. Fa tafiresaka amina tanora lehilahy za de ha lesy e hozy ny heringa aminy. Mba tegna ao kosa lesy igny sipain. Anao aman-dalan-keliny izy magnitry. Anao mampamagnitry ananjy ino? Tokony mba fandehandeha eritreritrinao boka. Angofona azy. Andana mba midira amin'ireny mpagnano esthétique regny kara ohatrino magnamboatra angofo. Ke angofo ananjy io tsy magnaninio azy io. Ndana mba agnontany, ah volon'izy igny e. Mandehana amina salon de coiffure de agnontania ohatrino magnamboatra volo. Anao na composé tsy voavidinao ko igny andeha tsitsitsitsitsy. Fa tsy raha hagnano jombila sia, igny ndraiky efa raha hafa. Tsy lalahy be anao izy koa zegny edy raha ataonao. Tsy mety ho lalahy be mihitsy anao izy koa zegny. Ohatran'izay le izy. Nareo hoy za taminjare de farany moa tian-dralahy mihitsy raha vao za tonga ampiasagna de tangorognan-jare. Koragno ndraiky pastera. Ahoana ndraiky? De azavaiko anjareo. Anareo za sao de variana hoe igny misy mademoiselle be de nandeha moto. Apetrao question zovy nagnome moto nanjy. Fa tsy hoe dia ahoana an? Eh hono misy vehivavy hono ah managna tragno vato. Dia igny tsy avelanao isan'andro, ahoana me an? Karakôry me raha nikoragniko igny e? Mba hainao izovy nagnamboatra tragno vato io? Ohatran'izay le fiainana. Donc zany mila miezaka. Ya. Igny hono misy mademoiselle raiky nandeha tomobily. Iam. Mba hainao izovy nividy tomobily io? Anao andeha hilahatra amin'igny. Tahi Jesosy ianao. Dia teneno amin'ny akaikinao hoe tadiavo ny vola hoe. Indraindray manko izy ry havagna ataontsika koragna karahan'zegny fa tsy tadiavintsika aby. Sasany re voadognodognondraha mafimafy na nambanimbanin'olo tagny de hoe eh zalahy eh tadiaviny vola eh. Olo asainy mitady f'izy tsy mitady. Anao moa Rajoelina aloha. Ohatra zao izy mba nagnontany vidin'ny raha lafo be. Nisy ingahy raiky zay nandeha nagnontany vidina costard hono izy. Karaha mananjy 3 vôlagna olo raha io. Eh ozy ingahy eh. Tadiavo zala ny vôla ozy ingahy eh. Diaviny olo zany asainy mitady fa izy tsy mitady. Tahin'ny Tompo ianao. Misy rehefa ny karazan'olo tapitra fogna taogno araiky fa tsy ary mba nisy raha vatsangagna nanazy. Na fivarotagna pistasy aby tsy vatsangany. Na fivarotagna akondro amoron-dalagna tsy vatsangany. Na fivarotagna jus hely namoaka parasolo an-tokotany tsy voatsangana. Tapitra fogna tao. Fa izy ke hony société jiaby aketo hono fa tapitra nametrahany demande daholo. Io tsy raha société nao ko forcer nao tsy maintsy alikanao. Ataovy chérie. Tahin'ny Tompo anie ianao. Karanjany jerevagna e. Mba mieritrereta kely zany a amin'ny fiaina. Nenaha moa dia efa teneniko zany eo amin'le voa tonga anao zany zao raha sambany tonga aketo koa fa mivavaka akato efa karanjegny edy raha regny akato e. Sao dia enao magnantegna Matio foa. Dia Hebreo, Lioka. Fa akato dia fitaizana amin'ny lafiny rehetra. Misy ara-panahy akato, misy ara-bola ato, misy management ato, misy retraretra. Amen. Aleloia. Mamoaka izay zavatra ao anatinao ny fahombiazana. Ka raha bien formé ianao dia asehon'ny fahombiazanao ho azy izany formation nandalovanao izany. Izany indray avy nahatonga an'i Jesosy ho za, matetika averimberiko eto izany. 30 taogna be zao Jesosy nanao formation fô. Zany ange nahatonga anazy feno 30 taogna vao nanomboka ministère e. Dia igny taogna retraretra nilalovany igny zany an, année de formation. Misy zavatra be da be novolavolaigny taminazy. Zay nahatonga an'i Jesosy, raha jiaby io ahitany parabole daholo. Ahitany ohatra, fanoharana, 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 satria bien expérimenté izy tamina fiainana. Ary zegny koa no nahatonga anazy tsy mbo nagnano bôly. Satria tsy tia mamitapitaka hono Jesosy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ho za indray mandeha zay raha mahatadidy lesona ianao hoe l'elevation, ny fisandratana, donne du vertige. Anao raha vao misandratra, karaha heverinao fa Zagnahary latsaka ambony tany eto anao. Ny olo vao nomegna agnaragna sefo fô. Ya, zany zao raha manahiragna anay amy radio-nay koa. Zegny olo menamegna agnaragna sefo. Ino raha volagniny? Za ne sefonareo. Na mba sefon'olo jiaby zala tsy magnino. Mba ambamboarigna hely fô io. Fa tsy hoe rehefa sefo anao dia tsy maintsy vavaigna. Tsy hoe rehefa sefo anao tsy maintsy magnambanimbany olo. Tsy hoe rehefa sefo anao, sefo anao fô mitovy fogna raha nikoragniko takigny. Tahin'i Jesosy ianao. Na sefo anao ko didiagna milamy vatagnanao misy raha zay mivoaka avy akao. Fa le fisainana, le toe-po, zay ny olagna. Zany ny olagna matetiky. Na même am-piangonagna, le mbô efa taloha nivavahagna, heveriny fa général mihitsy izy akato. Ya, anare manko tava afara, fa zahay efa tava aloha. Zany fôgna vao mikoragna amin'olo araiky, ya, zahay efa elaela reto manko. Izany problème. Nisy ray mandeha zay nisy olo zay mba nikoragna taminah, za ozy pasteur nisy fotoagna mbô nandeha nivavaka taminareo tao, le anao taminjegny ozy niteny hoe mbô mamafa tragno, de za ozy kôfa nirava avy takeo izy mbô nandramby famafa, de tonga de eh eh anao nga mpagnadio. Tsy mahazo rambesiny koa i famafa io fa neny mpagnadio zany koa. Eh zalah ô zahay. De za tamin'ny neny zegny za raha mahazo antsika am-piangonana ka to eh. Ary de namiamianjare ny ony olo e. Ka mbola votaogna tegna i seza io, i vodinao io apitraho ake. Eh, zany de io olo igny avy ake lasa kivy, tena ketraka. Ny olo anie e, henoinareo tsara ty, ny ankamaroan'olo mandeha mamonjy fiangonagna zany anie matetiky managna problème personnel e, ny ankamaroany, za tsy miteny izy jiaby fa ny 80%, misy raha navoadogna anazy avy tagny tamy fiainagna, mety tamina fiasagna io, mety tamina tokantragno io, mety tamy zanany io, mety tam tsy fantako ino io, mety ara-pitiavagna io, de mba mieritreritra izy hoe ato le lieu de refuge. Mba alakalakaigna akato izy. Za anao nitrôtro tam jangarità koa izy koa. Hum? Ia? Namiamiany, nitofotofohiny, nivazavazainy. Zany ny olana. Ary misy sasany tsy tahotra tsy aignatra miteny hoe ozy dada. Ia. Ozy neny. I neny moko dia efa njare mamarotra an'io an. Misy fotoagna zany za zao tonga ake za mifantoka za alohan'ny andeha hitory teny. Dia efa misy magnely trano ndraiky, vignitra aminareo anie i dada igny. Nefa za zany tsy dia mizakazaka loatra ake fa ndraikindraiky za miondrika dia mivavaka za miziry havana. Ia, tsy voatery mitabataba za amizay fa mifantoka amle raha andeha ataoko aketo avy eo. Misy magnova ndraiky igny ambadika agny. Hum, ia, miomàna nareo eh. Misy olo zany ohatrohatran'izany mihitsy toetrany dia jerevanao an, midy miboaka le olo am-piangonana. Ia. Dia miboaka, mivavaka, lasa, mivavaka, lasa. Izy anie tsy miala akeo e. Ia. Fa zegny le vo miditry miredredry antsinihiny. Ia. Koa zingeny tsy vazenginy, anaovany werawera. Ia. Dia za nanao agnatina fiangonagna mbola antegna hatramizay daholo. Za lalao karaha mbola Karaha mbola i Riano ihany i Riano. Mitodika gauche ianao karaha mbola antsika mianakavy fogna to. Satria zegny olo tonga akeo tofotofoinao. Zay le olana. Raha mivory karahan'izao hoe vory mpiandraikitra e. Anao tonga dia mahita mpiandraikitra mahafinaritra. Miteny amin'ny teny tsy fantatra aby izy mitandregny raha volagninao. Ry papapapapapapa sikidikibibibibi. Ry bibibibibibibi. Oui ya dada, amen dada. Ry bibibibibibibi. Ya. Ataony intercession hatramin'ny raha jiaby atokoragninao. Dia izy anao hoe mirehitra igny. Fa io tonga ambadika ao manofotofoko olo, olo vo miditra avy aroa hono, akay hono izy, fa izy zahany avy ampaladia jusqu'à ampondoha. Akay. Zahanao io olo igny amin'ny alakamisy fa tsy terigny akeo eky. Tsy ny zananao loatra. Ah io tsy arabaina e. Na mba izy aby tsy ameny valopy. Hum. Kôfa mandeha fiderana ohatran'ny te hiteny zany sy mba izao aveko viavy karany. Zay zany fideragna ananjy. Akay. Tapa-kevitra izaho. Kôfa maririna ake eo le de vao may atao hanompo an'i Jesosy. Kar le tiany atosika re. Hitanareo zany raha karan'izany? Zany mahatonga antsika agnatina fanompoana tsy miôva fiainantsika satria Fontsika tsy miova. Ilay toe-po tsy miova. Ka na mba miraradraraka hosotro, miraradraraka tsodrano, miraradraraka révélation, karaha ataona rano natopa Zay. Sasany mahay ravin-tsôga, sasany mahay gisy. Tsisy raha miova le fiainana. Mampalahelo ihany ange ry lasanabavy e. Raha anao zany mba agnisan'ny mba efa ela nivavaka amina toeragna karahan'ity. Za aloha dia mbô samy rehareha mba agnisan'ny mba toeragna Momban'Andriamanitra ziona firaisana zany e! Anao mba fa ela nivavahagna tato fa jerevagna tsisy raha pare. Dia zany andeha amenao tsigny. Hum? Hoe tegna hum ko rakitra natakaty zay donc ko natambatra. Atambaro. Hum? Eh zegny hony takaty zegny aminy ko natao zegny hony. Satria anao tsy magniky hiova. Ka fotoagna zao ry lasanabavy e, izy koa te hiaigna agnaty fahombiazagna, mila magnôva fitondran-tegna, magnôva fisainana, magnôva toe-po, de jerevo fa tsy maintsy hahita fiainam-baovao ianao. Aleloia. Maro amintsika raha mbola tsotsotra tsika, de karaha mba milamigna ihany. Fa rehefa manomboka mba namegna titre, Hoe sefo e, zegny hôny e, mpitendry e, tonga akagny koa, cameraman e, mpanao délivrance e, tsy haiko ino koa, accueil e, mpampianatra sekoly alahady e. Tsy haiko ino e! Iregny matetiky dia efa magnova antsika. Akory ry havana, mbola sefo carreau anao fa magnadara. Hum? Tahin'ny Tompo anie. Zay moka izy vao mazava aminareo tsara be izy atao karahan'zay. Tsy hoe za akory managna problème am chef carreau ndraiky. Azafady amle chef carreau maregny fampianaragna to. Fampianaragna le raha. Tahin'i Jesosy ianao. Tsy mety ry havagna ny mitady fahombiazagna nefa tsy te hanagna toetra tsara ho am fahombiazagna. Aza meka anambady ka mbola tsy managna toetra mazaka tokantragno. Maro raha hita agnatin'ny ziko ao e. Aza meka hitaiza hoe hagnano bikibo nefa tsy vonogno hitaiza. Ndao tsika hiteraka lalahy. Am desambra za fa izy e. Zany hono zany hono e. Nefa le caractère anao mbola tsy mifana tsy mifandanja am'zay zavatra zay. Tahin'i Jesosy ianao. Jerevo tsara fa na ny olo andeha hi-voyage aza hozy ny mpandiniky mila miomana. Ménage sa monture. Ce qui voyage loin. Mila fiomanagna ny fiainagna fa tsy hoe alefalefa ho azy amin'izao fô. Tahin'i Jesosy ianao. Mino zao fa samy nahazo le sahaza ananjy ny any ty. Alléluia. Raha anao managna zanaka, tezao zanakanao dieny zao, formeo mba magnaja olo. Misy vahiny tonga antragno, tereo mihitsy izy manao bonjour hoe raha mahita olo hoe. Presenteo anazy tonton io, taty io, monsieur fiarahabagna ananjy koa lehilahy, madame na mademoiselle koa vehivavy. Ampianaro ananjy. Fa misy amintsika anie ry havagna mananjanaka fa mananjanaka tsy mahalala miarahaba olona akory e. Hum. Tsy vitsy amintsika managna fianakaviana fa fianakaviana tsy mahay magnaja olona akory ary betsaka amin'izao ny olona mahazo poste ambony presque olona ratsy fitondran-tegna daholo. Tsy formé amina caractère nefa tendregna amina zavatra goavana. I Jakoba melohany ahazo vady dia nasain'i Labana nanompo aloha mba hahitany hoe olo karakory andeha hamelogno zanako. Olo matanty lazon'ady ve sa olo tete bombina? Olo mahavita miaritry ve sa olo maika te hanambady foana? Izay nahatonga an'i Jakoba rehefa nangataka viavy araiky Namian' i Labana délai mihitsy hoe aa 7 taona anao manompo. Tapitry 7 taogna igny tokony azahoany anazy, viavy hafa koa namegna azy. Zany hoe ry havagna ny lesona hita agnatin'izy igny, tsy azonao mihitsy ny zavatra tegna tianao raha tsy manam-paharetagna anao, raha tsy vonona hiaritra. Zay mahatonga aigle. Anao mety mbola tsy namaky boky makasika aigle anao fa mba atoroko anao, ny aigle vavy tsy mba manambadimbady aigle lahy fatany zany fa misy test anaovany azy. Malaka izy a. Karazana hazo mavesatra. Atsipiny avy agnambo agny. Dia izy atsipy igny tsy miaraka amin'izy atsipy igny a, dia lasa koa le lehilahy, lehilahy na aigle. Fa efa lasa tsy haiko hoe firy mètre, dia magnenjika an'igny le aigle lahy. Dia tsy azo alaigna izy mbola ambony, fa izy le marigny hipetraka amin'ny tany igny, igny le tegna azahoan-jare naoty. Dia izay mahazo an'igny, magnatitra an'igny amin'ny aigle vavy io, igny no lasa vadin'ny aigle vavy io. Tahin'ny Tompo anie ianao. Zany mahatonga ray aman-dreny raha vao hoe hanambady ny zanany dia teneniny foana hoe mila mifampizaha toetra aloha fa tsy maika hifanambady. Efa natoroko anao zany e, raha tsaroanao. Anao zany mialohan'ny hagnanovagna oui lehilahy araiky mba agnontanio maloha taognonazy. Mialohan'ny hikôtianao vehivavy araiky ho lasa vadinao mba agnontanio aloha taognonazy hoe firy taona izy. Satria ohatra zao izy 40 taona dia managna expérience 40 taona izy. Ka tsy ho possible ny expérience agnatin'ny 40 taona ho fantotranao agnatin'ny 2 jours, 2 semaines, 4 jours. Tahin'i Jesosy ianao a. Tahin'Andriamanitra ho ianao a. Karahan'zany izy revagna e. Toe-po. Igny raha mila formenao. Izy koa mbola tsy vaovanao igny, tapitry findrafindra tany iasagna anao. Findrafindra quartier, voaroaka avy tary nifindra ary, voadaka avy tary dia voatosiky tary. Nomba an'izao tary dia anao, satria ianao mieritreritra fa ny olona ny ratsy. Fa na ratsy ara ny olona, raha manana caractère tsara anao, vitanao foagna miara-miaigna amireo. Zay nahatonga an'Andriamanitra niteny hoe endre tahaky ny menarana. Menarana iry havagna misy fotoagna izy io vao tsy dian'olo fa tsy mihetsiky. Anao vao tsy nataon'olo bonjour anao fa tsy malany hany. Ah, mamy ka tsitso. Olo jiaby take narabeny. Za tsy narabeny. Dila 2 jours mbola igny. Ah, tendriky anao. Olo jiaby nataony bonjour. Za tsy narabeny. Lasa atao ndraiky. Tsy mety adigniko mihitsy. Niaraka zahay. Olo tangilako ty nataony mbala tsara. Za koa rô karaha mahita foto-kakazo izy mahita anahy. Anao ihany mi-considérer tegnanao foto-kakazo. Vavany tsy nisokafiny ka le anao nanjary foto-kakazo. Caractère. Zany olagna antsika ry havana. Za zao za matetika averiko zany mety fa madilo ampitadignareo. Niasa tamin'olo masiaka, mandomo, vangoany daka zany ro raiky. Narary taminazy agny, izy amin'io olo resiko koa raharaha. Zalahy ty io za mbola regleko ty. Ary hitako hoe iny mihitsy fotoagna tokony nitrotrofanay tsara be. Za le nidakany igny. Fa nandeha hieritreritra anahy. Za moa zany koa miala miasa aketo ho aiza? Satria za tamin'izany ameninga 30 isan'andro. Dia mbola homagna amin'ny hôtel luxe be zay koa zay mandraigna, antoandro, hariva. Dia za mody avy akeo mbola amen'ny vazaha regny ndraiky mahazo 10 euros, 20 euros, 50 euros. Satria za raha dila mahay manambitamby zare. Babeky fogna sisy tsy ataoko anjare. Fa tegna mahita fitia. Dia teo za nieritreritra hoe tapaka daholo zay jiaby regny kôtra za zay magnadara aketo. Fa aleo za ingahy tô imoezako. Nampaky tsara malôha fônahy dia nanitodika tany. Tsy hainy intsony raha nivolagniny boka e. Niahagna izy avy teo. Fa anao indraindray tsy ohatran'izany fa indesim-po fahatany. Za hiala hiasa. Bon, je démissionne. Tsy agnaty lohany koa tsy homan-kanigny ry zanany. Tsy agnaty lohany koa misy hofan-tragnon'olo mandigny anazy. Tsy agnaty eritreritrananjy aby hoe vao avy nagnano trosa tamin'ny microcrédit izy vao tsy ela e. Je démissionne. Hiaraka hitsangana antsika. Agnontanio olo akaikinao io. Navaray zavatra ve se hoe? Mba agnontanio hely izy. Sao dia izy le olo mbola mianjognanjo. Sao dia izy le olo mora tezitry. Zay ry havagna atao hoe miaigna agnaty fahombiazagna. Ka raha anao te hiaigna amina fahombiazagna, zay le izy. Mahay mi-s'adapte. Efa niresahako anao foana zany e. Hoe le pouvoir d'un roi, c'est la capacité à s'adapter. Le pouvoir d'un roi. Zany hoe igny anao le mi-s'adapte igny zagny magnampy pouvoir anao. Fa ela velogno agnatin'izy io kao. Fahitam-pitia agnatin'izy io kao. Fahazahoagna vôla agnatin'izy io kao. Avy tagnatiny anao le ni-s'adapte. Ndao hivavaka tsika. Ataovy amin'ny fonao ke tagnanao. Dia tiako ianao mba hangataka amin'Andriamanitra mba amevo caractère tsara za hoe mifagnaraka amin'ny destinée-ko. Satria hitanao nahatonga an'i Josefa tsy maintsy nalefa andevo tagny vao voavolavola ny caractère-ny. Nahatonga an'i Mosesy tsy maintsy niandry ondry ny rafozany tagny vao voavolavola ny caractère-ny. Mangataha ianao androany. Amevo toe-po tsara za Andriamanitra hoe. Sandrato ny feontsika rehetra hiara hivavaka tsika. Misaotra Anao izay Fanahy Masina ô. Misaotra Anao izay Ray ô. Ny amin'ity androany ity izay mbola afahanay indray mivavaka, mitondra am-bavaka ny toe-ponay. Indraindray Jesosy dia Izy io manakana anay tsy mitombo. Izy io manakana anay tsy mba misandratra amin'ny fiainana. Io mahatonga anay indraindraiky tsy mba mahazo vola. Io mahatonga anay sahiragna amin'ny fiainagna andavanandro. Jesosy ô, mangataka aminao za mba amevo toe-po tsara reto zanakanao reto. Mba amevo toe-po tsara reo izay magnaraka anay en direct. Amevo toe-po tsara reo izay mandre an'ity fampianaragna ty. Misaotra Fanahy Masina. Mankasitraka Ray. Tononiko amin'ity hariva ity, ho aminao anie ny herin'Andriamanitra, ho aminao anie ny fahasoavana mba hahafahanao hiaigna agnaty fahombiazana. Ary mitso-drano anao aho mba ho vehivavy mahomby, ho lehilahy mahomby, ho vavolombelon'i Kristy ianao n'aiza n'aiza alehanao, ary ho feno hery ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana vetivety tsika. Zay ry havagna ny azontsika natao teto a. Aza adino ny fotoanantsika rapitso a. Magnentagna anao mba ho tonga eto i Fadiana. Ny fotoanantsika rapitso dia ho fotoana miavaka. Satria io a no zoma farany a ifadianantsika hanina amin'ny taogna 2024. Ka ndao mba ho tonga maro maray. Ataontsika veloma agnaty fifadian-kanina i taogna tao. Amen a! Manomboka amin'ny 9 ny fotoanantsika rehefa zoma eto amin'ity toerana ity. Mba tongava maro rahampitso. Ho anao izay mba tsy miasa na mba manana fotoana, amin'ny 11 sasany antsika farafahatarany dia efa mirava. Dia mba miezaha mba tsy misakafo avy any an-tragno a, mba tongava eto a, amin'ny ziona firaisana rahampitso maraina. Manomboka amin'ny 9 ora ny rendez-vous-ntsika eto. Ny fivoriam-bavakitsika ny alahady tsy miova. Manomboka amin'ny 6 ora maraina aketo a, amin'ny 9 ora ary amin'ny Mega Eglise, amin'ny 2 sasany a rehefa après midi. Dia otran'izany koa ny amin'ny talata aketo amin'ity toerana ity tsika magnano réveillon. Fa manomboka amin'ny 5 sasany karaha fataontsika ihany ny fotoana, dia farafahatarany tsika miala eto amin'ny 8 ora alina. Dia samy mba Mody avakeo a, réveillon mafana be amin'io. Amen, amen, amen. Satria tsika ange larobia mbola misy fotoam-bavaka eto e. Larobia maraina ndraiky koa tsika andron'ny bonne année igny, premier janvier a, tonga eto tsika mba maka tso-drano. Dia miditra amin'ny 6 ora maraina ny fotoanantsika premier janvier, dia samy mody avy eo mba mahazo vavaka anao taona 2025. Tsisy raha tsaratsara an'izany ry havagna raha mbola hoe fiainagna kristiana edy le tianao atao. Izy koa raha hafa ndraiky raha tianao atao ehe mahazo tsy tonga anao amizio fa raha mba zanaka anao magneky tezaina arahanao tsara ny instruction jiaby volagnin'ny papanao tongava am premier janvier mba ho tsofogny rano tahin'Andriamanitra ary anao de ndao agnatanteraka fanatitsika hivavaka tsika. Tompo ô misaotra anao zay mankasitraka anao zay ny amin'ny fahafahanay manolotra fanatitra. Raiso Jesosy ny fanatitray mba ho ankasitrahana, ho mendrika indrindra, hitondra fahasoavana, fanambinana, fiadanana, fahombiazana, indrindra Jesosy fa mba hanagnanay caractère tsara hitondranay tegna miaraka aminao, amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Afaka mitsangana ianao avy any aoriana agny a, magnatanteraka an'izay fanatitra izay a. Mandroso ary tsika tompoko.